Toy izao indray ry havana ny teny zaraina izay omena antsika anio. Matoa ianao mitory dia mba hanangana olona hitory. Torio, ankalazao, eny amin'izay rehetra alehanao fa mila mibebaka sy manao asa mendriky ny fibebahana ny olona. Araka ny voasoratra ao amin'ny Asan'Apostoly toko fahenina amby 20 andininy faharoapolo amin'ny anaran'i Jesoa hoe, Fa nambarako voalohany tamin'izay tany Damaskosy Jerosalema sy tany amin'ny tany Jodia rehetra ary tany amin'ny Jentilisa mba hibebaka sy hiverina amin'Andriamanitra izy, ka hanao asa miendrika ny fibebahana. Angatao ny Tompo mba hahomby izany. Araka ny voasoratra ao amin'ny Asan'ny Apostoly toko fahenina amby 20 andininy faha-29 amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Ary hoy Paoly, Mangataka amin'Andriamanitra aho, Fa na amin'ny mora na amin'ny sarotra, tsy ianao ihany, fa izay rehetra mandre ahy anio dia hitovy amiko, afa-tsy amin'ireto gadra ireto ihany. Vanim-potoana fanitarana haingana ny asa fitoriana izao. Mazotoa manangana mpandimby. Mahereza! Mandra-pihaona tompoko ô!